Ya. Miarahaba antsika rehetra aloha zany an. Madame Edwige an, somary elaela tsy hita fa eo ihany aho e, salama tsara aho fa tsy misy manjo ahy akory fa somary repotrepitra ihany koa aho an, dia avelako aloha ny sehatra ho an'ireo tanoranora toa an-dry Joelkely sy ny sisa moa zany. Dia eto fotsiny aho mba te hanao vidéo kely ho anareo satria eto am-baravarankely eto aho dia mahatsiaro an'ilay hiran'i Aloma izay vao nandao antsika tsy ela, ilay mitondra mazava ho azy ny lohateny hoe eto am-baravarankely aho no mitazana, tsy haiko moa raha tena izay no lohatenin'ilay hira moa izany dia velovelon-kira eto aho izany dia hoy izay hoe ndeha mba hozaraiko amin'ireo mpanaraka ahy ao amin'ny tambazotran'ny serasera ka dia hanaovako sombiny kely ihany izany ianareo kely ihany satria fantatro fa tsy maharaka ny mega anareo dia toy izao. Eto am-baravarankely aho no mitazana isan'andro ity ala maitso mavana ny voronkely mandalo sy miserana ihany tsy afaka hampitony ity foko tomany. Tsy tadidiko intsony ny tohiny. Eto aho miezaka hatrany hanadino anao ihany nefa tsy mety fa mampatsiahy anao eto am-baravarankely. He dia mahatsiaro anareo rehetra tokoa moa izany eto am-baravarankely eto dia mirary soa antsika rehetra ihany koa izany an! Izay no mba sombiny kely tamin'ny anio. Dia mirary soa e! Mirary soa mandra-pihaona mandra-pitafy indray. Veloma!